Manolotra ny arahaba tompoko. Hihamalefaka indray ny varatraza eto Madagasikara, araka izany dia hihamaina ny toetry ny androntsika. Etsy ankilan'izay dia mety mbola ho hita taratra ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Raha mahakasika ny maripana dia mbola hitoetra hatrany aloha ny hatsiaka, indrindra ny alina sy ny vao maraina, fa hisy fiakarany kosa rehefa atoandro, izany hoe manantena andro mafana indray izany isika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Raha mahakasika ny any an-dranomasina dia mila mitandrina ny mpiandriaka aty amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana fa ho mafy ny fitsoky ny rivotra noho ny tsioka atsimo. Ny vinantoetry ny andro rahampitso maraina ary dia azo orana malefaka ny manodidina ny Maroantsetra, Andrahona, mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary Taolagnaro sy ny manodidina. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingahy Bemasoandro aorian'ny zavona na zavon-tany vao maraina ho an'ny afovoan-tany. Raha ny tolakandro indray dia andrahona mety arahana orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Maroantsetra. Hiverina andrahona kosa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, torak'izay ihany koa ny any Diana sy Sofia ary ny any Melaky sy ny faritra avaratra andrefana. Faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana manodidina eo amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra, izany hoe hafana ny andro amin'ny ankapobeny aty amin'ny atitany andrefana sy ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Eo amin'ny 25 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Tafidina 8 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Morontsiraka atsinanana moa dia saika eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 30 degre ny maripana. Ny vinantoetry ny andro ny zoma indray dia azo orana malefaka ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Ho maina avokoa ny ankamaroan'ny faritra hafa fa amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina dia manantena orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny morontsiraky ny faritr'i Menabe, Melaky ary Nosy Be sy Sambirano. Ny vinan'ny maripana ao anatin'izay, tsy misy fiovana raha noharina ny alakamisy fa saika hafana hatrany manerana ny Nosy manodidina eo amin'ny 34 degre hatrany izao ny any amin'ny faritra avaratra andrefana sy ny atitany andrefan'ny Nosy iny, 25 na 26 degre kosa ho an'ny afovoan-tany. Andao hofaranana ny vinantetry ny andro, ny sabotsy ary izay dia hiverina hitoetra miandalana ny varatraza, araka izany miverina ihany koa ny orana efa mahazatra aty amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy tandrifin-drahona hiserana ihany ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana fa manodidina eo amin'ny 34 degre eo foana aloha ny maripana ambony indrindra any Beroroha, Malaimbandy, Miandrivazo, Maevatanàna ary Mahajanga. Eo amin'ny 24 na 25 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Tafidina 6 degre ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Morontsiraka Atsinanana eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 30 degre ny maripana. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.